Aiza? Aiza? Akao? Mandry? Allô, allô? Ok, ok. Tapaka le direct antsika take fa ni-chauffe téléphone. Ni-chauffe téléphone fa récapituler kely a. Manana an'ireto produit reto zay a, vaovao izy reto aminay akato a, à base de ginseng, à base de plante zany izy ity a. De manana zay a shampoing, crème coiffante et aussi curl keeper. Curl keeper les soins rinçage hein, pour garder la boucle. Ah, j'ai oublié. Manana koa zay masque, masque à base de ginseng. Donc izy ity a sady miréparer volo izy a, sady mampatevina randrana, sady mampitsiry volo. Tsisy tsy manimba volo zany na le crème coiffante ara tsy manimba volo parce que mitovy izy jiaby à base de ginseng. Io zany a produit nay vaovao amin'izao a. À part an'le niteneniko taminareo teo hoe manana an'ity ice gel ty zay a ho anareo a magnano sport. Ho anareo magnano sport a, de ho anareo magnetsiketsi-batagna zany e, de ity a izy ity somary ohatran'ny menthol kely mangatsiatsiaka zay, de ohatra misy crampe na marary andirana na marary hozatra na raha karahan'zay a, de ity produit ity a magnampy be anareo, mangatsiatsiaka be izy ity. Donc a misy loko mena ohatrany ya loko mena zany e, misy daholo izy jiaby le fahafantarana anazy. Attends, j'arrive. Sorry. Magnefa anao e. Rouge à lèvres atsika misy daholo io a, io a. De tsy miova prix-ny 12 000 ariary comme d'hab d'hab. De manana an'ity koa zay a. Tout 12 couleurs zany izy ity no disponible aminay akato. Tsy vaky. De reto izy daholo reto. Magnefa anao e. De reo izy jiaby reo atao mafimafy kely feo azafady. Haza la marary tenda voan'ny grippe, j'ai mal à la gorge. Fa ataoko mafimafy e. Ah latsaka raha ty. Ok. De rouge à lèvres atsika misy fogna, misy fogna rouge à lèvres atsika tsy miova prix 12 000 ariary. Voilà. De le nataoko io zao ty aminazy io zao ty izy ty. Numéro 12 référence n'izy ty a. De tsy tsisy comme d'habitude a, maharitra sans transfert a, tsy manimba molotra. Bref, izy ampiasaiko isan'andro isan'andro milamina tsara tsisy problème. 12 000 ariary ihany a prix ny rouge à lèvres atsika. Tegna désolé fa tegna marary be mihitsy tendako en même temps fa je vais quand même essayer de papoter. Misy grippe be zany amin'ny amin'ny aty Tamatave amin'izao. Misy épidémie na grippe de sady mifindra, je crois que c'est contagieux. Asa izy io eky namindra taminaty. De reto koa zao produit vaovao aminay akato a. Karaha Coco Marvel sy ny Argan Marvel sy Ginseng Marvel izy fa izy ndraiky zany avocat Marvel. Reto produit reto a tsara daholo. Nefa nampiasa argan taminay mahafantatra karakory reto produit reto. Avocat moa zany mazava ho azy fa na de zavoka tsotra fogna ampiasainao ataonao mirandragna efa hitanao hoe karakory effet-ny. Fa izy reto vaovao aminay akato e. De à base d'avocat izy jiaby. Manana zay a ty zao le curl ty. Ty le curl lotion curl keeper ty a. Le tsy mikobagna atao amin'ny farany. Atao aloha shampoing a. De atao ny masque. De rehefa vita masque de atao an'ity lotion ty de iny izy de lasa miboucle tsara izy. Mbola atoroko anareo rehefa avy magnano mampiasa za fa za zao aloha mbola tsy nampiasa sarotra andenga fa izy reto a de tsara be. De manana koa What's this? Crème coiffante avocat. Alors là, le cadeau quoi. Sady manana crème coiffante avocat zany zay a, manana crème coiffante Gen 5. Ny prix a, ity zao 11 000 ariary a, de ity 11 400 ariary. Mora be. Nefa tsara be. Donc, essayez de essayeko valigna zany message nareo mandra-pisofy an'ity. Ataovy mafimafy kely azafady ao fa ezako e. Za mba mizahana longue tenue ve, s'il vous plaît? Ieny tompoko, ny rouge à lèvres anay a de longue tenue daholy a, de marobe efa nampiasa eran'ny Madagasikara, efa nagnafatra. Za sûr fa tsy nandenga taminareo za, fa raha menaka ihany no magnala anazy ty. Misy crème natao, je vous montre ça. Karaha fataoko zao, raha ohatra za te hiova rouge à lèvres malakilaky, vitivity, satria ty tsy afaka anao sasagna zegny izy, tsy afaka comme ça, de magnisy vaseline za. Vaseline, c'est très bon hein, afaka atao amy zazakely, afaka atao amy vatagna jiaby. De dioviko amy vaseline aloha molotrako, de vita izy avakeo, de tonga de afaka sady madio, c'est tout doux. Zay ihany ny fataoko fa magnala anazy ty, fa raha hoe maimaika anao de agnala anazy niet, tsy mandeha. De ty vaseline ty a, ho an'izay mila anazy a, de 8000 ariary de efa mahazo anazy. Ah, merci. Za ndraiky tsy de magnatao produit spécial amy tarehy e. Za tsy magnatao produit amy tarehy, fa rehefa misy mogny za na hoe misy tache avelan'ny mogny igny, de zay vao za mampiasa sérum miracle anay le natoroko anareo taketo igny. Fa ankoatran'izay za, bon, tsy tegna be tache be loatra koa zegny tarehiko à la base, tsy tegna hoe feno, tsy mikorontagna be, fa izy fogna zegny ndraindraika misy mogny, ndraindraika tratrana pollution na hormone na raha karahan'zany, de feno mogny mibontsibontsina be, de asiako crème miracle, sérum miracle, de vita. Donc anareo raha ohatra misy tache na misy mogny a, de aza misalasala magnatona anay, fa misy aminay zany, misy aminay zany fagnafody magnala mogny zany a, rapide be a, sady tsisy fiantraikany amy tarehy jiaby. Ireto e, mbola misy izy hatramin'izao, prix mbola tsy niova. Sérum miracle ireto à base d'escargot reto izy daholo reto a, reto sérum miracle antsika anti tache izy, sady anti tache izy ty a, sady anti acné, anti bouton zany, mony sy zay bouton jiaby tsy fantapantatra avy agny, de misy aminay akato. Donc zegny koa magnontany nareo magnino za tsisy bouton, misy bouton karaha olo jiaby za, fa rehefa misy bouton za de juste sorako kely fogna de vita. Voilà. De ya, afaka mandefa zay a, raha misy entana ilainareo a, de miditra amy page Efena Baidi nareo a, na mandefa message MP amina amy page ty, c'est pas grave, je vais chercher après, de afaka alefanay a entana anareo. Fa ny tegna tsara de mamiditra amy page Efena Baidi nareo. Rehefa miditra amy page Efena Baidi nareo a, de tonga de misy mandray instantané akao a, de afaka magnandefa le produit tadiavinareo. Misy numéro téléphone akao, misy numéro téléphone, afaka mandefa MP koa nareo, en même temps afaka mandefa WhatsApp. Voilà. Numéro firy lokombolo? Ny lokombolo nampiasaiko a de 8.4. Misy daholo izy jiaby jiaby a, lasa atoroko anareo vetivety. Oy, karaha nengeza aby loko jiaby takeo. Ah, natao so, natao akagny. Ah, ok, reo daholo, reo daholo lokombolonay reo a. Ty loko tadiavinareo ty, marobe nanontany anazy takeo ity, fa ny anahy ty fa nanomboka niala e, ny anahy ty nanomboka niala, fa efa te hiova loko hafa zany tegna marina, de efa manomboka magnalagnala anazy moramora. Fa à la base ity nampiasaiko io ty 8.4 ty. De manana koa zay a 8.3 ty, 8.3 ty a. De manana zay tegna blonde be, 0 0.0. De manana koa zay ho anareo hoe tiagna maintso fogna, de manana an'ity 4.0 ty zay a. Fa en fait, je dis ça, mais feno izy ndre, feno karazany marobe. Feno karazany marobe a. Dia raha ohatra nareo mila couleur bleu, couleur rose, couleur gris dia aza misalasala fa misy koa aminay akato amin'ny vidiny tegna mirary. Ohatra zao karaha an'ity na karaha an'ity. Ça c'est rose. Dia Tony mangamanga be, c'est intéressant hein. Reto izy daholo reto. Ty koa tsara be. Reto izy daholo reto. 7.43. Ah, tsy hita tsara. Bref. Il y en a tellement, tellement, tellement. Mandalova nareo a, mandefasa message nareo a, dia magnantsova nareo dia Raisinay. Dia ankoatran'izay managna zay shampoing, gel douche, ah gel douche nay tegna tsara be. Anti moustique misy aminay daholo zany a, baume à lèvres ankoatra ny rouge à lèvres natoroko anare, managna koa zay baume à lèvres vraiment comme ça. Les petites baumes à lèvres toutes mignonnes comme ça, amin'ny vidiny tegna mirary. Donc, merci. Merci. Misy le rouge à lèvres auto vao navoakako vao teo e. Io izy. Reo izy reo. Reto, reto daholo rouge à lèvres antsika reto. De Oh, c'est gentil. Merci. De Nasser. Zafady. 8.4 io ma ohatrino zafady? 6600 ariary. De nampiasaiko zao a 6600 ariary. Miko mbola aminay zany a karakaran'izay ny prix-ny misy 7600, misy 6600 fa le 8.4 nampiasaiko io zao a de 6600 ariary. De le sérum miracle takeo ohatrino zafady? Tsy concentré anao a? Hein? Sérum miracle ohatrino? Sérum miracle. Jereo me raha volaniko aminao sérum miracle. Oa de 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 de. Ah? Ya. Sérum miracle. Ndrisy azafady. Misy 10 000 ariary a, de misy 15 000 ariary. Ah! Eh, ndoso mipoipoika andranareo zany ka. Ok, ty ty zao a 10 000 ariary ty le crème miracle ty a 10 000 ariary a, de ty a 15, tsy zegny, ty 15 000 ariary a, ireto le sérum miracle, sady izy ty misy anti-ride e, ho an'olo efa hoe misy ride zany de afaka ampiasaigna tsara izy fa sady anti-ride izy io. Huile castor. Afaka mandefa huile castor zay a, afaka mandefa zegny entina tadiavinareo zay satria zay sady magnano en gros a, sady magnandefa détail. Donc afaka miditra MP nareo a na magnantso, tegna tsara zegny magnantso de afaka karakarainare karakarainay magnandefa entagna aminareo. Merci. Tsy tapatapaka le volo, tsy tapatapaka le volo fa mampiasa misy sérum aminay akato mampatsara volo, mampatanjaka an'le volo. Donc tsy tapatapaka le volo fa rehefa tonga aty nareo a de atoronay anareo daholo hoe reto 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 daholo atao mba tsy hanapatapaka anazy. De mila karakaraigna tsara izy indrindra Tamatave mafana be a, mora maigna izy fa misy crème, misy crème coiffante aty a, misy masque aty a, hydrategna tsara fogna zany izy, hydrategna matetika. Ok, tena marary be le tendanay. De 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 coucou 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 coucou. Ok, ino raha sisa mbola tsy niresako taky a, de managna ino koa zay? Managna ranomanitra zay a, managna déodorant, managna masque, fa misy misy masque io koa azafady mayonnaise. Tegna tsara be. Tsara nefa mora. Zegny zegny ny différence aminay akato a, ny qualité prix a, de ny qualité ny entagna amidinay. Ah? Ty zao a, masque izy ty e, hair mayo, hair mayonnaise. Fa ity zao a 10 200 ariary mahazo anazy. Regardez comme c'est big, on dirait ma tête. De Ty zao afaka ampiasaigna tout type de cheveux izy ty. Dia io a sady mampatanjaka an'le volo izy a, sady mi-hydrater an'le volo, surtout volo le maimaigna regny a, dia magnampy be anazy itony maillot itony. Mbola misy ve le rouge à lèvres to? Mbola misy rouge à lèvres, misy foagna mihitsy rouge à lèvres. Aharitra tsara za. Fikafika amin'izy mba tena aharitra tsara zao amin'ny lèvres. Ny fikafika zany efa natoroko igny a, ny zavatra tsy tian'le auto zany a, de juste menaka. Zay ihany tsy tiany. Raha ohatra anao ka misosotra menaka be izy a, de lasa mikelakela moramora izy. Fa tant que anao misakafo au calme, raha mbola misakafo indraiky anao, raha mbola hoe tsy feno menaka tarehinao, vraiment tsy mihetsika io. Karaha ny anahy ty zao a, misakafo za takeo e, mbola io izy mbola ça va izy io. Sakafo za antoandro a, bon normalement arakaraka raha ohatra ka tsy misolitika be za, tsy miala io jusqu'à harivariva. Fa rehefa hagnala ananjy za de sorako sorako ino izy ty? Asivako vaseline ty fogna izy de tonga de miala ndraiky izy vao tratran'io. Malaky malaky izy miala de voilà. Aiza moa vaseline anahy igny e? Je crois que j'avais laissé du vaseline ici. Tsy nindesinao io? Tsy nindoso. Karaha namelako tatsika raha Démaquillant izy hitako hoe le aty. Ah? Tsy démaquillant nambelanao le izy. Iny le pisipisika? Oh. Oh, nambelako aty izy fa tsy haiko. Masosotra. Ka tsy hitako fa tsy hitako le karahan'izay natoroko anareo à peu près. Tsy efa meno rano edy zaza azafady. Ok, bref, bref, bref. Misy produit manafaka tache noire amin'ny elakelapy. Ie, misy an'le crème, misy an'le crème tsika manana an'le savony magnadio elakelapy sy helika. Donc, lasa atoroko anareo vetivety. Téléphone-ako ty zany sady misôfy, mitendako sady marary a. Ireto ty zao a, le magnadio helika ty. Ho an'izay manana produit na manana problème mana helika somary maintimainty a. Tsy hoe maloto a, fa